efa ndresaka an'izay fampiavana-pirenena izay any isika miroso tsikelikely tokoa ny fanatanterahana izany omaly dia nisy ny fionana lehibe rososina ny tanterahana mifanandrify amin'izay ny akon'izany ary nisy ny fionana teo amin'ny filoham-piangonana FFKM sy Andriamatoa Marc Ravalomanana raha ny vaovao avy amin'ny Ankolafy Ravalomanana nandritra ny ora roa ny faharetan'ny fionana tsy nisy kosa ny fanambarana ofisialy mivoaka taorian'ny fitsidihana nataon'ny FFKM amin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Ankoatra io dia niraisin'ny filoham-pirenena Hery Rajaonary Mampianina teny amin'ny lampam-panjakana Iavoloha ny filohan'ny tetezamita teo aloha Andry Rajoelina. Ireo fionana roa ireo dia tafiditra avokoa amin'ny ezaka fampihavana-pirenena ary fanomanana amin'ny fionana eo amin'ny filoham-panjakana 5. Momba ny firosoana amin'ny fampihavana-pirenena dia naneho hevitra androany ny filoham-pirenena teo aloha ny profesora Zavelbert. Président Hery mahatonga tany amiko dia fanaony zay fa zany hoe ny fiomanana azy natao fa tsy mbola hoe kory manao fampihavana ny fiomanana azy satria fa fampihavana zany zavatra samy manana conception ka rehefa avy fotoana ametrahana azy eo za milaza ny hevitra na maro iveriko ny hoe fampihavana-pirenena amin'izao maro ny kasanao zany fa samy manana ny heviny olo fahitako azy dia tsy tovy amin'izany loatra ny hevitra ny sasany kanefa mety fameno daholo izy rehetra io zany fa sisa zao mbola zay sy président ratsiriko moa fa matetetika miaona ihany fa resaka sahala amin'io fa tsy mbola misy hoe resaka hoe ahoana anaovana fampihavana zay zavatra ilaina io a ilaina tsy azo avela mihitsy fa raha tiantsika ilamina ny tany ilahintsika androso tsy misy crise tsony dia tsy mihitsy atao le fampihavanana io le fampihavanana ma tsy marobe le sansy angalan'olo azy mety iveriko azy mbola maevana le hoe fampihavanana fa misy teny angamba izay tsy hita mihitsy mila zany fa miavy eo amin'ny asa lovana azy hoe inona zavatra atao angamba eo tena hitana sansy le fampihavanana. Momba ny fotoana natanterahana amin'ny fampihavana-pirenena dia nilaza ny profesora Zavelbert fa miankina tanteraka amin'ny FFKM amin'ny famaritana ny daty. Feonan'ny filoham-panjakana 5 izay raha niviana hoy izy dia mety amin'ny herinandro ity na meloha amin'ny faran'ny taona.